Ho antsika mpianatra vao avy nanala baka teo, na ianao efa afaka baccalauréat, fotoana izao handinihana ny hoavinao. Mada Jeune manolotra anao eto Toamasina Salon de l'étudiant andiany fahavalo. Ny alakamisy 21 sy ny zoma 22 aogositra 2025 izay hotanterahina ao amin'ny Gymnase Soavita. Hetsika hanampiana anao amin'ny fitadiavana fianarana ho atao ao aorianan'ny baccalauréat na eto Madagasikara na ampitan-dranomasina. Misy stand maro ahitanao ireo institut, université ary centre de formation. Tongava manao test d'orientation maimaim-poana ahafantaranao ny filière sy ny asa mety aminao. Aza adinoina ary ny fotoana, Salon de l'étudiant spécial Toamasina, ny 21 sy 22 aogositra 2025 ao amin'ny Gymnase Soavita. Tsy misy vidim-pidirana, hahazo fanomezana izay 100 tonga voalohany, ny mpanohana, BAT University, mpikarakara, Mada Jeune.